mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faramantsika ny afaka ohatra ity sabotsy fahavalo ambin'ny folo ny volana martsa ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika anio dia ny bokin'ny Exodosy toko fahatraika amby roapolo. Exodosy toko fahatraika amby roapolo andiny faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fahafito amby telopolo. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesoa. Izay mamely olona ka mahafaty azy dia atao maty tokoa. Fa izay tsy manolotra fa Andriamanitra no manolotra azy eo an-tanany dia anendry ho anareo fitoerana izay andosirany aho. Ary raha misy olona avy saisay amin'ny namany hamono azy amin'ny hafetsena dia alainao izy, na dia eo amin'ny alitarako aza mba ho vonoinao faty. Ary izay mamely ny rainy na ny reniny dia atao maty tokoa. Ary izay mangalatra olona na efa namidiny na mbola hita teo an-tanany ihany ilay nangalariny dia atao maty tokoa. Ary izay manozona ny rainy na ny reniny dia atao maty tokoa. Ary raha misy olona mifanditraka ny anankiray mamely ny namany amin'ny vato na amin'ny totondo koa tsy maty izy, fa marary ambany tsia, raha fa mitsangana indraika mandehandeha mitehina eny an-trano izy, dia ho afa-tsiny ilay namely azy, kanefa andony hevitrandro sy nanaovany zavatra izy sady hitsabo azy mandra-pahasitrany. Ary raha misy olona mikapoka ny andevolahy na ny andevaviny amin'ny tsorakazo ka mahafaty azy eo am-pikapohana dia ho valiany tokoa izy. Kanefa raha mbola velona maharitra indray andro na indroa andro izy dia tsy ho valiana ilay tompony fa hareny ihany izy. Ary raha misy olona mifanditra ka mandratra vehivavy manananaka ka teraka tsy tonga volana ny zanany, kanefa tsy misy maninona dia ho sasiana tokoa ilay olona arak'izay anaovany fantatra vehivavy azy. Ary andoha arak'izay handidininy mpitsara izy. Fa raha misy maninona kosa dia hanome aina solon'ny aina ianao, maso solon'ny maso, nify solon'ny nify, tanana solon'ny tanana, tongotra solon'ny tongotra, may solon'ny may, ratra solon'ny ratra, mivatra solon'ny mivatra. Raha misy olona mamely ny mason'ny andevolahy na ny mason'ny andevaviny ka mahasimba azy dia halefany ho afaka izy noho ny masony. Ary raha ny nifin'ny andevolahy na ny andevavy no afany dia halefany ho afaka koa izy noho ny nifiny. Ary raha misy omby manoto lehilahy na vehivavy ka mahafaty azy dia ho toram-bato tokoa ny omby, ary tsy hohanina ny henany, ary ny tompon'ilay omby dia ho afa-tsiny. Fa raha omby efa zatra nanoto hatramin'ny teo aloha iny, sady efa nambara tamin'ny tompony izany nefa izy no tsy niaro azy, koa nahafaty lehilahy na vehivavy ny omby dia ho toram-bato ny omby, ary ny tompony koa ho vonoina. Raha saziana izy dia andoha vidinaina arak'izay sazy atao aminy. Raha manoto zazalahy na zazavavy ny omby dia arak'izany lalàna izany koa nanaovana azy. Raha manoto andevolahy na andevavy izy dia omena sekely volafotsy 30 ny tompony andevo ary ny omby ho toram-bato. Ary raha misy olona manokatra lavaka na raha misy olona miady lavaka ka tsy rakofany, ary misy omby na biriky latsaka ao dia hanondrotra azy ny tompon-davaka ka volana aloha no an'ny tompony, ary ny maty teo azy. Ary misy ombin'olona mandratra ny ombiny namany ka mahafaty azy dia hamidiny ny omby velona ka hozarainy ny vola vidiny, ary ny maty koa hozarainy. Kanefa raha fantatra fa omby zatra nanoto hatramin'ny teo aloha izy, koa tsy niaro azy ny tompony dia hanondrotra omby ho solon'ny omby tokoa izy, ary ny maty dia ho azy. Raha misy olona mangalatra omby na ondry na osy ka mamono azy na mivarotra azy dia hanondrotra omby 5 ho solon'ny omby 2 izy, ary ondry na osy 4 ho solon'ny ondry na osy 1. Ray masonao, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Karazana lalàna maro samihafa ifampitondran'ny mpiara-monina ry havana ity Exodosy toko roa ambin'ny folo izay nomena antsika ity, toko raika amby roapolo andiny faharoa ambin'ny folo izay nomena antsika ity. Raha toa ka mamaky iray andinintsika ilay vitsivitsy efa laza teo dia sarotiny amin'ny lafin-javatra 2 na 3 ilay mofinaina voalaza teo. Ny voalohany dia sarotiny amin'ny fanajana aina,
Andriamanitra. Ary na de biby azy eto omby ny manotolona de toraham-bato izy. Eloka mahafaty ny tsy fanajana aina. Tsy akasitrahan'Andriamanitra ny tsy fanajana aina. An'Andriamanitra ny aina. Ary lay aina eto dia mahakasika le maha olona, le olona ohatra hoe mangalatr'olona dia karazan-drazan'ny fanimbana fiainan'olona ihany koa zany dia atao maty tokoa. Sarobidy ny aina ao am'zoatra masina. An'Andriamanitra ny aina. Ary zay no mahatonga ny mpino na ny fiangonana tsy mankasitraka mihitsy ny ataontsika hoe ny fitsaram-bahoaka. Na inona fahadisoana ataon'ny olona anankiray dia misy lamina ao amin'ny fiarahamonina, misy lalàna ao amin'ny fiarahamonina izay natao hitsara ny meloka. Marina fa mety misy indraindray amin'ny toerana maro aty Afrika na eto Madagasikara koa nandray tsy mahatoky ny fahefana na tsy mahatoky ny mpitsara, tsy mahatoky ny fiarahamonina ny olona de manjary mirona am'izay fitsarana ho an'ny tenany zay na manao zay hoe mandray andraikitra ka mitsara ny hafa izay amin'ny alalan'ny hoe fitsaram-bahoaka na zavatra tahak'izany. Fa nahoana fitrakan-javatra dia ny foto-kevitra moa resahantsika eto de ny hoe ny aina de zava-dehibe ary ny fitsaram-bahoaka zany hoe dia tsy eken'ny fiarahamonina vanim-potoana ankehitriny, tsy ekentsika kristiana raha teo koa satria tsika dia manaja ny rafi-piarahamonina zay efa mipetraka. Fa ny faharoa lehibe zay asehony ity andinin-tsotra masina zara mofinaina ity koa dia ny fanajana ny namana. Tsy akasitran'Andriamanitra ny fivadihan'ny olona any namany. Raha ohatra ho izy ka misy olona diny fahavatra ambin'ny folo, raha misy olona avy sasay amin'ny namany namono azy amin'ny hafetsena de alainao izy na de eo amin'ny alitarako aza mba ho vononao faly. Misy mantsy any ny hoe rehefa eo amin'ny alitaran'Andriamanitra ny olona de indraindray misy tandrok'izay hoe tandroka atao amin'ny alitara de rehefa diso ny olona ka mahazo an'iny tandroka iny de avitra izy. Fa ny fivadihana amin'ny namana na aminao ataontsika hoe olona izay akaiky anao, namanao, ny voady fa hifanampy aminao kanefa nivadihana ka anaovana hafetsena de tsy akasitrahan'ny Baiboly. Ny Baiboly de tena mametraka mihitsy ho zava-dehibe ny atao hoe namana. Rehefa namana de namana. Tsy akasitrahan'Andriamanitra ny tsy mihena mivadika amin'ny namana na ny sakaiza-manody, manao hafetsena hamely namana na hanimba namana na manao ny namana ho tohotra fiakarana de tsy akasitrahan'ny Baiboly zany. Toetra kristianina zany de zao manao hoe mana-namana ianao, manana rahalahy ianao anam-panahy amin'ny fiangonana, amin'ny tanindrazana, amin'ny fianakaviana de zao tsy akasitran'Andriamanitra ny anaovana hafetsena mba halatsaka ny ain'izy ireny na hanimbana ny fananany na ny indrindrindra fandatsahana ny ain'ny namana dia tsy akasitrahan'ny Baiboly. Fa ny fahatelo lehibe zay mbola hitantsika dia ny fanajana ray aman-dreny. Zay mikasitanana ray aman-dreny de atao maty. Tsy hoe maty le ray aman-dreny de vao atao maty lay olona, fa raha vantany mikasitanana ray aman-dreny dia atao maty. Satria ny ray aman-dreny de solon-tenan'Andriamanitra. Satria ny ray aman-dreny de solon-tenan'ny tompo ety ambonin'ny tany ary eloka ny fikasihan-tanana ray aman-dreny, atao maty tokoa zay mikasitanana ray aman-dreny. Baiboly moa de efa nilaza hatrany amin'ny Exodus 14 zay hitantsika mandidy folony hoe hajao ny rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao fa ho tohin'izay raha tokosaka tsy manajo ianao ka mikasitanana ray aman-dreny sanatrian'izany dia atao maty. Anety eloka mahafaty eo anatrehan'Andriamanitra no hevitra io. Eloka mahafaty ny fikasihan-tanana ray aman-dreny, ny fivadihana amin'ny namana, ny fiatsaraham-belatsia amin'ny namana ka mbola efa avy namomon'olona nefa mbola mandeha mandositra eo amin'ny alitara ihany dia tena tsy akasitrahan'Andriamanitra. Ary ny
ny fahatelo an zay tena zava-dehibe raha teo koa de ny fanajana ny fananan'ny olona, ny fananan'ny hafa. Hoe raha ohatra ka ny ombonao efa fantatrao fa manoto nefa ny manimba ny ombon'olona dia diso ianao. Zany hoe tena asain'Andriamanitra mitandrina ny fananany namantsika isika. Tsy mpanimba ny fananany namantsika satria ny fananana de avy amin'Andriamanitra. Ny tsy firaharahiana ny fananan'ny hafa de tsy firaharahiana koa izay nomen'Andriamanitra azy ary tsy firaharahiana zay fitahian'Andriamanitra amin'ny namana, amin'ny mpiarabelona. Dia asain'Andriamanitra mitandrina ny fananany namantsika isika. Ary ny fahaefatra de zao, asain'Andriamanitra koa mitandrina ny fotoana ny namantsika isika. Hitantsika amin'ny andininy fa 7:20 hoe 7:20. Ozy raha misy olona mifanditra miady zany reo ka mamely ny namany amin'ny vato ka tsy maty izy de karaha ambony tsia de zao raha ohatra ka afa mitsangaka kainy izy de tsy maty de afa-tsy ilay namely azy fa andoha hevitrandro ny amin'ny tsy fanaovany zavatra izy. Lay mandoha hoe hevitrandro, zany hoe raha narary izy 3 andro tokony ho namelona ny vady aman-janany izy, tokony ho niasa izy de zao efa misy hevitrandro, zany hoe alohanao ny fotoanany. Sarobidy le fotoana tsy niasany de aloha le fotoana niasany. Tsy hoe afa-po amin'ny hoe ka zangy efa nitsabo ka zangy zao fa izao tena alohanao mihitsy ny hevitrandro. Baiboly zany hoe de tena sarotiny amin'ny hoe ny olona anankiray angia de tokony miasa. Rehefa ratrainao izy de tsy afaka miasa de zao akoatra ny fitsaboanao azy satria fahadisoanao le izy de zao tena alohanao mihitsy ny hevitrandrony. Zany hoe alohanao ny vola tokony ho azony no vidinao zany. Lay fotoana zay namparary azy no vidinao iny, no vidinao lafa. Sady mbola mitsabo ianao no mividy an'lay fotoana zay naharary. Sarobidy amin'Andriamanitra ny fotoanan'ny olona. Tsy hoe ny fananany ihany no tandremanao satria le fotoana moa tena sarobidy eo de tsy adininao mihitsy ny mitandrina ny fananan'ny hafa sy mividy ny fotoanan'ny hafa zay anaririnao na nosimbanao. Ny fahadimy lehibe zay asehony ity andinitsy ohatra masina ity dia ny mikasika raha teo koa ny fanajana ny fiarahamonina mihitsy ny ataontsika hoe ny manodidina ny tontolo iainana. Hoe raha ohatra ianao ka miady lavaka de tandremo tsara fa raha manimba zavatr'olona ny lavaka zay ataonao de voasazy ianao. Zany hoe tandremanao ny manodidina anao. Mampieritreritra antsika ny hoe am'izao andro iainantsika zao dia feno lavaka ny tanàna, ny arabe, ny emirehetreny tsy misy miraharaha na hoe nasimba ary ny fiarakodian'ny olona, mety latsaka anaty lavaka ny olona satria ny sisin-dalana misy lavaka, misy olona avy mivarotra eny an-tsena de apetrany eny ny vato, ndraindray moelon eny amin'ny arabe tsy mieritreretra hoe misy olona amin'ny alina tafotohana amin'iny, misy zahatra tsy firaharahiana ny manodidina tahaka zay tsy tokony ho toetra kristianina. Fa tsy njovinao ny hafa zay ny dikany. Hoe aza sina zavatra mety ho mandratra lavaka na zavatra mety ho manimba ny fahasalaman'ny hafa na ny fananan'ny hafa. Ndraindray de tena misy olona avy mamboatra zavatra de aparitany eny ny fatimbiany na ny fantsika na ny fatin'ny zavatra zay manimba ny fahasalaman'ny hafa na manimba ny hafa. Tsy akasitrahan'Andriamanitra zany. Ny baiboly rehefa ko malalaka zany de manao zavatra efatra na 5 resahantsika ireo de manazava amitsika fa tsy mora akory lay hoe ahoana no ahafahana miarabelona, ahoana no ahafahana miaramonina, lay tenenina teny frantsay hoe comment vivre ensemble. Satria mantsy ny olona tsy mieritreritra fa tsy ny tenany, tsy mieritreritra fa tsy ny tenany ihany, ka tsy mieritreritra hoe tsy mieritreritra ny hafa hoe manahoana moa ny ain'ny hafa, manahoana moa ny fananan'ny hafa, mba ny fotoanan'ny hafa, zay mbiany hoarin'ny hafa, ny voninahitry ny hafa, zany rehetrany dia tokony ho tandrovana fa tsy hoe ny tenanao ihany. Raha toa ka somary entitra be eto ny baiboly manao hoe atao maty tokoa de ny tiany tenenina de zao manao hoe zay zavatra tsy tiany namanao, zay tsy tianao atao amin'ny tenanao de aza atao amin'ny namanao mihitsy. Zay fotsiny. Hoe rehefa misy zavatra ka tsy tianao hiatra aminao de aza ampiarina amin'ny hafa.
rehefa mba tsy tianao hoe simba ny fanananao hoe manana zavatra tsara ianao a de simba noho ny tsy fitandreman'ny hafa lay fanananao de zao aza atao an'izany koa ny hafa fa mba tandremo ny hafa rehefa mba tsy tianao ny hoe ho lany andro atory a noho ny tsy fitandreman'ny hafa noho ny asa noho ny tsy fitandremanao de manjary maratra ny olona voatonany moto na maratra ny olona noho ny tsy fitandremanao rehefa raha mba tsy tianao ny atao an'izany de aza atao amin'ny hafa koa zany zay fotsiny etika am-baiboly hoe zao a raha zavatra tsy tianao atao aminao de aza atao amin'ny hafa rehefa tsy zavatra tsy tianao hiaritra aminao de aza ampiarina amin'ny hafa azo atao tsara ny misoroka n'zany hoy ny baiboly le zao mandrisika ny mpindro zany hanao hoe ahoana ny fomba iarahamonina ny fiarahamonina malagasy a de matetika moa miainga foana amin'ny ataontsika hoe fokon'olona ny fokon'olona de raha fiarahamonina zay tena mahazatra atsika ny trano tsy misy avaratra zay tsy maleka alofana satria moa zany a taloha ny miaramonina de fianakaviana anankiray fa ny leo fianakaviam-be misy raha iraisana misy fihavanana fifatorana de tahaka ny hoe zavatra mandeha ho azy zany satria olona mpifanilam-bodorindrina fa am'izao andrena antsika zao ny mpifanilam-bodorindrina de tsy mpihavana intsony tsy misy raha irasana intsony tsisy zavatra mampiombona intsony dia indrandray a dia mifanimba tamin'ny andron'ny tolo moa de araka vantsika teo de fianakaviana no miaramonina fokon'olona miaramonina zany hoe karazanazana linie anankiray dia mifankafantatra daholo no zany dia mandeha ho azy le hoe tranao tsy misy avaratra zay tsy maleky alofana fa am'izao andro antsika zao tsy zany satria tsy mifankafantatra ny tranao tsy misy avaratra mety tsy mifankafantatra kory ara mety ho tsy mitovy ataontsika hoe tsy mitovy asa tsy mitovy fivelomana tsy mitovy farim-piainana tsy mitovy finoana ndraindray koa raha misy zany mety tsy mitovy ataoko tsy fantatro be de be ny mety ho mahasamy hafa ny olona tsy mitovy fironana la politika ohatra de indraindray tsy trano tsy misy avaratra zay tsy maleny alofana fa zao tena trano tsy misy avaratra mifandrafy mihitsy ka indraindray alefan'ny sasany mitatatata tsy fandrenesana ny sonoany amin'ny alina efa ny ilany any tsy matory ao misy mpianatra manao fanadinana sy ny sisa rehetra zany rehetra any dia mampietretra ny hoe haitsika malagasy kristianina ve haitsika ve ny hoe ahoana mba hiarahamonina ahoana ny mahatonga ny namanao mba afaka mivelatra am'izay toerana misy azy am'izay fananana keliny am'izay nohariny fa satria moa itsika am'izao andro zao miaina amin'ny vanim-potoana de atao hoe fandrosoana mampiemotra dia hitatsika fa tsy miraharaha ny hafa tsy mifampiraharaha tsy mifampitsinjo andrandray aza mety hopakio ny fifandrafesana sy ny fialonana ny mpiarabelona ary zay mety ho tombontsoiny ny hafa ndraindray dia simbain'ny hafa le afaka malala zavatra roa zany ao anatin'izay tsika ampianaran'ny baiboly de zao tsy nataon'Andriamanitra ho velona irery ny olombelona fa nataon'Andriamanitra hisy olona miarabelona aminy sy mifanerasera aminy ny olombelona tsy nataon'Andriamanitra onona rery any anaty ala na ny atapitelom-pohatra na ny andohasa fa nataon'Andriamanitra velona hiaraka amin'ny olombelona tahaka azy ary satria nataon'Andriamanitra ho velona miaraka amin'ny olombelona tahaka atsika isika de baiko ny fifanajany zany io tenen'ny Paoly amin'ny Romanina manao hoe aoka ifampitarika ifanampy amin'ny fifanomezam-boninahitra mitary lalana amin'ny fifanomezam-boninahitra amin'ny fifanajana amin'ny fifanomezam-boninahitra amin'ny fanajana zay mety ho mahaolona ny hafa tiany tompo zany atsika tsiary hoe zava-dehibe ny antsoina hoe olombelona mitovy aminao zava-dehibe ny fiarahamonina hibeazanao de ajainao izy somary tavela ihany isika indraindray noho ny zany zato hoe zavatra zany fa anjarantsika kristiana no mitarika an'izany anjarantsika ny mame an'izany modely zany zay ny mahafanasana atsika fa ny faharoa lehibe zay aseho an'ity andinjo ohatra masina ity koa ry havako dia ny aminy hoe ny Andriamanitra dia sarotiny
sarotiny ary eo afovoantsika toy ny miaramonina amintsika ka mitaky izany fahamasinana izany. Itsika zany ao am-baiboly ny fiaramonina kristianina de ho fovoany Andriamanitra. Zay mahatonga ny boky Deutéronomie ny teny Ndray maka manao hoe aoka adio ny tanànanao satria za miaramonina aminao. Zany hoe tsy tokony ho tsaroantsika fa tsy tokony ho adinoantsika fa itsika dia afaka manana fiaramonina irahantsika mivelona fa Andriamanitra koa de ho fovoan'ny fiaramonina misy atsika. Tsy tokony adinoany mpino zay. Zay ny dikan'ilay hoe misy tranon'ilay fionana tao amin'ny tanàna zanak'Israely tany anefitra. Ary itsika moa de manana fiangonana isan-tanàna, isaky ny fokontany, isaky ny commune, zay ahatsiarovantsika hoe miaramonina amintsika nge io Andriamanitra io, Andriamanitra ny rariny, Andriamanitra ny lalànany sy ny hitsiny. Tsy tokony adinoantsika zany. Mendrika an'Andriamanitra ve ny fiainan'ny ny tanàna zay misy atsika amin'ny alalany hoe ndraindray dia toka ny mameno ny tanàna, zava-mahadomelona mameno ny tanàna, olona miady ny mameno ny tanàna, olona miteniteny foana, miteny ratsy, miteny maloto, zany ndraindray korontana, zany ndraindray no tanàna zay honenatsika satria tsika tsy mifampitaiza, tsy mifanitsy, ary ndraindray dia manginy eo anatrehan'ny tsy fetezan-javatra fa eny zay zany moa. Rehavako ny kristianina de tokony mamboly fisainana vaovao ao anatin'ny fiaramonina mba hahatonga ny fiaramonina hoe ivelarantsika mianakavy. Tsy tandalana ny fiaramonina. Ny antony de zao tsy lelalàna ny tsisy fa tsisy modely alay tahaka. Ary iza ny tokony modely alay tahaka? Ny kristianina. Ny kristianina ny voalohany modely alay tahaka amin'izany ataontsika hoe fanarahana, ny fandaminana, ny fihavanana, ny lalàna izany. Zay le hoe mitary lalana amin'ny fanomezam-boninahitra. Ny tompony ny avako malala ampitoetra ny fiadanany amin'ny tanàna misy atsika, amin'ny fiaramonina misy atsika mba hivelarantsika izany fiaramonina izany. Ivavaka sika. Tompo ao misaotra anao zahay fa mampianatra anay ianao fa sarobidy ny fiaramonina ary ny fifanajana, ny fifandraisana, ny fanajana ny aina, ny fanajana ny fanana ny hafa de tao aminao mba hiainanay sy hijoroanay vavolombelona. Tompo, mivavaka aminao zahay. Jereo ny tanàna sy ny vohitra misy anay. Jereo ny tanindrazanay mba ho firenena manaja aina, manaja ny fananan'ny hafa, manaja zay mba nikelezan'ny aina hafa ka tsy ho simbanay fa ho tandremanay, manaja ny fotoana sy ny fahasalaman'ny hafa. Tompo, manafatra anay ianao fa izahay no farasina sy fahazavana mitondra ny toe-tsaina manaja ny ain'ny hafa, ny fahasalaman'ny hafa, ny fananan'ny hafa, ny voninahiny, ny maizy azy zany. Menatra anao zay tompo satria mamaky zany soratra masina izany ary tozary tsy iainanay zany. Raha mijery ny fiaramonina iainanay isan'andro eto amin'ity zao tontolo zao ty. Amindrao fo zahay tompo. Aroka ny fanahinao masina hitarika anay mba iainanay amin'ny fandriampahalemana, hivelaranay amin'ny asa sy ny fanompoana isan'andro. De mitoera aminay Jesoa, anapako aminay eny ny fiadananao. Misaotra tompo ty anay. Amen.